lasa mamiritra be ny tanàna. Zay ty mandohetra. Mana tena fampandrosoana nefa tsy marefa naharihary azo. Fa ka hevery latoka fotsiny amin'izao. Zay nareo zahitsy. Raha tianao androso ny tanàna, aloavy ny etranao. Ny tina isan'irana antsika izany ao anatin'izao fanompoam-pivavahana izao dia olo antson'Andriamanitra avokoa isika rehetra. Olo antson'Andriamanitra avokoa isika rehetra izany lazany mahatoky izay niantso anareo. Olo antso izao, olo antso ianao. Dia izany mitondrana hafatra ho antsika. Dia mba resao sy ampitao amin'ny namantsika eo akaikitsika eo hoe olom-boantson'Andriamanitra ianao, dia raiso mihitsy ny tanany miankavianao sy miankavananao. Olom-boantson'Andriamanitra ianao. Fa tsy olom-boantson'Andriamanitra fotsiny, fa olom-boantson'Andriamanitra mahavita be amin'ny asan'ny Tompo. Olom-boantson'Andriamanitra mahavita be amin'ny asan'ny Tompo izay le toy ny hoe mahatoky izay niantso anareo ary mahefa be mandrakariva amin'ny asan'ny Tompo. Ary izany nandinihantsika ny hoe manao ahoana tokoa isika sampana fifohazana izay olom-boantson'Andriamanitra mihevitra ny fifidianan’ny Tompo amin'ny asa fanompoana izay niantsoany antsika izany mba hahatonga antsika tokoa havita be tamin'izany asa izany. Efa olom-boantso aloha tsika izao, fa ny fanontaniana mipetraka dia izao hoe vita tokoa ve ny asa niantsoany Tompo anao, na vita be tokoa ve anao tamin'ny asa izay niantsoany Jesosy Kristy Tompo anao. Tsy ampy izany ny petrahantsika fotsiny hoe olom-boantso, satria ny fiantsoana dia lalana idirantsika ho amin'ny fifidianan'Andriamanitra izay manompoka amin'izao fiainana izao ary notanterahana amin'ny fiverenan'i Jesosy Kristy Tompo. Ka ilazany soratra masina hoe maro no latsoina fa vitsy no fidiana. Ny fanontaniana mipetraka dia izao, anisan'ilay ho fidiana ve ianao raha tonga Jesosy Kristy Tompo, satria nanaiky niantso? Fa mila mpanompona antsoina hiasany Tompo, satria samy tsaraina amin'ny asa ny olona tsirairay. Dia eto izany efa isotoana an-tsaintsika dia sady andinitena tokoa hoe hihina ny asa ny antsoan'ny Tompo anao. Dia ho anivon'ny fiangonana, eo anivon'ny sampana, anivon'ny fitandremana, Synodam-paritany, vitako ve izany sa tsy vitako? Omenanao ara ny lalana, hazahoanao havita be manomboka androany. Hoe raha tsy navita anao tamin'ny asa mibeba androany, dia zao avita be ianao, satria ho ampelatananao ny lalana sy ny fepetra zahoana havitano izany asa izany. Mba hahatonga antsika ny havana vita tokoa amin'ny asa ny antsoan'ny Tompo antsika izany, mba hiverantsika ny amin'izany
fifidianana tsika izany. Dia izao ny zavatra anankiray voalohany, ny sampana fifohazana mihevitra, ny fifidianana tompo amin'ny asa fanompoana izay niantsoana azy. Dia sampana fifohazana mino fa Andriamanitra manome fiadanana ho amin'ny olona nantsony Andriamanitra niantso azy. Mino fa Andriamanitra manome fiadanana ho amin'ny olona nantsony Andriamanitra izay mifidy sy miantso anao. Raha tsy miadana ianao, raha tsy milamina ianao, dia tsy ho vitanao izany asa izany. Dia miaro mankasitraka ho amin'ny izao fanontaniana izay apetraka anareo izao eo anivon'ny Synodam-paritany, faritany voalohany antsiranana. Isaorantsika Andriamanitra, isaorantsika Andriamanitra nazahoagna nanatanteraka ity isan-kerin-taona ny toby voalohany eto amin'ny toby Betania, Dzamandzary Fahasoavana faritra Nosy be izao. Tanteraka sy lavorary izany ary androany alahady 30 jolay izao no famaranana mahakasika izany. Isaorantsika Andriamanitra tamin'ny fahatomombanana rehetra ny mpitondra fanjakana sy ireo faritra samihafa izay tonga nanotrona izany. Ny programantsika eo anivon'ny Synodam-paritany dia misy zavatra maromaro azo ampitaina amintsika. Ny voalohany raha vao miala zao vita fivoriana zao dia efa mampiomampiomagna atsika eo anivon'ny Synodam-paritany, indrindraindrindra ny komitin'ny toby eo anivon'ny toby efatra eo anivon'izay Synodam-paritany zay, eo ihany koa ny bron'ny sampana fifohazana Synodam-paritany rehetrarehetra mihitsy, ary indrindra ihany koa ny ray aman-drenin'ny toby dia manatanteraka ny fiofanana izay hatao amin'ny toby Kristy manafaka ao bora SP 30 no misy anazy. Io moa zany ny mampiavaka ny toby bora zany, tena toby efa lasa toby internasional mihitsy, ka agny ny miofana ireo rehetra voalaza zay efa nambara teo. Dia ny komitin'ny toby rehetra, ny bron'ny Synodam-paritany rehetra, ary ny ray aman-drenin'ny toby rehetra dia manomboka ny 7 Aogositra zany daty zany, ary mitohy amin'ny fankalazana an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny 40 taonan'ny toby ibora, 40 taona tanterahana amin'izany fotoana izany. Ny fiofanana moa araka lay efa nambarateo a 7-8 nefa hoe zany ny fiofanana mifarana le voalaza teo, fa mitohy izy veo a amin'ny fankalazana izay isan-kerin-taona ny toby izay. Raha vao tapitra izay mifarana amin'ny 30 Aogositra dia efa hitonga ny ray ny fihoanam-beny diakona nasionaly io hatao eto Dzamandzary Fahasoavana ihany koa azy zany. Dia anasana antsika rehetra, indrindra ny tenanay zao zany ao anatin'izany bron'ny Synodam-paritany, faritany voalohany antsiranana zany no manentana, eo ihany koa ny andraikitra amin'ny maha filohan'ny diakona Synodam-paritany, faritany voalohany antsiranana. Dia manentana antsika rehetra isam-pitandremana hiatrika an'izany, manomboka amin'ny 15 ka hatramin'ny 18 ho avy izao. Eto zany tsika Synodam-paritany maromaro zany no miaraka miofana amin'izay, toy ny avy any Krifa dia ny sava manontolo zany, eo ihany koa itsika SP 18 dia ny ato anatin'ny faritany voalohany antsiranana, ny SP 26 mevarano miray, dia ny SP 30 any amin'ny antsoisy sofiandrefana zany, ary indrindra ihany koa ny SP 9 iombona ny befandriana varatra sy mandritsara. Dia eto Dzamandzary avokoa ny diakona rehetra manatanteraka fiofanana araka izany. Ny mpampiofana moa mazava ho azy
ny fuibe FJKM na ny fuibe fiangonan'i Jesosy Kristy eto Madagasikara ho tonga aty zany izy ireo hampiofana dia anasana tsika hiofana ny amin'izay ny vidimboky moa zany efa tonga aminay aty zany ny hafatra araka ny ampitaina dia 7 arivo ariary ny boky no fiofanana izay zany le iomanantsika izay dia eo ihany koa zany ny tsika ho anatin'ny Synodam-paritany faritany voalohany antsiranana dia nanomana t-shirt sy polo mba hampiavaka atsika izany dia omanantsika zay ny vidiny moa efa nalefa any amintsika 20 arivo ariary zany ny t-shirt ary 30 arivo ariary ny polo anentanana atsika rehetra ny amin'ny fanjifana izay riavana ho voninahitry ny tompo ny amin'izay fihoanambeny diakona izany tapitra ihany koa ny fihoanambeny diakona dia raha eo anivon'ny Synodam-paritany aterina andranomamy sy andranomasina herin-doza tandremo lay fa tokana ny aina aza miandrika raha ratsy ny andro ataovy tomomana tsara ny fiomanana mitondrasy manaova salotraina arao ny toromariky ny tompony andraikitra ajao ireo fepetra momba ny fitaterana anaty rano ianareo mpanamory lakana sy vedety madinika misy motera manara ny fiofanana natokana ho anareo any amin'ny maso ivony APMF akaiky anareo indrindra raha misy ny tampoka na ny loza ampandrenesiny APMF sy ny zandary ary manam-pahefana akaiky anao indrindra